Ny FFPM fa 770 ny andininy telo voalohany sy ny fa 470 ny andininy manontolo nondeha iomanantsika ao amin'ny fidirana. Dia ndahosika afatsika ny baibolitsika ao amin'ny filazantsarany Jaona toko fa 4:10 ny andininy fa 5:10 sy ny fa 6:10. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Raha tia ianareo dia hitandrina ny didiko, ary izaho angataka amin'iray, ary izy hanome anareo mpananatrafo mba ho eo aminareo mandrakizay. Amen. Parakleto no voambolana fototra nandikana ilay hoe mpananatra, fa azo adika ihany koa izy hoe mpanampy na mpampahery na mpisolo vava. Fa misy ihany koa dikany teny hafa mampiasa ilay voambolana hoe mpampionona. Izany no santonany amin'ny asan'ny fanahy masina eo amin'ny fiainantsika, ary tsy miasa mandalo ny fanahy masina fa miasa maharitra ao anatsika. Koa azonao ve ny mazava dehibe ny fananana ny fanahy masina? Andao hidera sy hisaotra an'Andriamanitra isika no nanomezany antsika ny fanahy masina. Jesosy, endreny fitiavanao anay, fa rehefa nandao anay ianao dia tsy namela anay irery hamakivaky izao fiainana izao, fa nangataka tamin'iray ianao mba hanomezana anay mpananatra hafa dia ny fanahy masina, ilay Andriamanitra mahery, velona, tsy hitany masonay na azo ny tananay tsapaina, nefa miasa eo amin'ny fiainanay isan'andro mba hanolo-tsaina anay, hampianatra anay ny zavatra rehetra, hampiaika anay fahotana mba hahatonga anay amin'ny fibebahana marina, hanory lalana anay mba tsy handehananay amin'ny lalan-diso, ary koa hampahery sy hampionona anay raha sendra ady sarotra sy fahoriana. Mankalaza anao izay fanahy masina noho ny asanao eo amin'ny fiainanay. Sokafo ny sainay hahatakatra betsaka bebe kokoa momba anao, hahatonga anay tia anao bebe kokoa ary hanana fifandraisana aminao bebe kokoa. Arovy izay tsy hanana tohim-pananao tsinotsinona anao na anao izay mampalahelo anao. Ary irinay fanahy masina ny hanolotra anao ny fiainanay manontolo mba ho anjakanao tanteraka, ary dia ho hita miharihary eo amin'ny fiainanay ny vokatry ny asanao fanahy masina izay miasa ao anatinay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no hanaovanay ny vavakay. Amen.
amin'ny filazantsara ny jaonina toko faefatra ambin'ny folo ihany fa ny andiny fahenina ambin'ny folo sy ny fanfito ambin'ny folo no vakitsika manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izao angataka amin'iray ary izy anome anareo mpananatrafa mba ho eo aminareo mandrakizay dia ny fanahin'ny fahamarinana izay tsy azon'izao tontolo izao raisiny satria tsy hitany na fantany fa ianareo no mahafantatra azy satria mitoetra eo aminareo izy ary ao anatinareo. Amen. Azavain'izao soratra masina izao fa tsy ny olona rehetra no afaka mandray ny fanahy masina fa izay efa nandray an'i Jesosy ihany izay efa nateraka ka tonga zanak'Andriamanitra. Koa aza adino ho anao izay efa nandray an'i Jesosy fa tempolo ny fanahy masina ianao. Mitoetra ao anatsika ny fanahy masina. Ny fanahy masina no tompony tenantsika ary tokony iaina eo ambany fifehezany isika ka mandany ota satria tsy afaka miara-miaina amin'ny ota ny fanahy masina ka dia mila mitandrina isika fandrao mamono ny fanahy masina izay nanisiana tombo-kase antsika ho amin'ny andro fanavotany vavaka isika. Fanahy masina misaotra mampatsiaro anay amin'izao maraina izao fa mitoetra ao anatin'ny mino mandrakizay ianao. Misaotra fa ianao ilay tombo-kase manamarina fa efa nandray an'i Jesosy izahay ary anisan'ny olombonjena. Misaotra mampatsiahy anay fa tsy tompony tenanay izahay fa tempolinao. Ary misaotra koa ny amin'ny teninao mbola mampatsiahy anay fa ny fahotanay no mamono anao fanahy masina ao anatinay. Fanahy masina no mandrafo aminay. Fantatrao miariary ny fahalemenay sy ny tsy fahamendrehanay. Betsaka ny zavatra ataonay mampalahelo anao ary mamono anao. Mandrafo aminay diovindray maky izay amin'izao maraina izao. Dia miohery izay fanahy masina metezana dio anay ary amin'izao sisa izao dia taio izay mba tsy hanao adaladala intsony fa tena andeha araka amin'ny fahamasinanao. Ameo anay ny anayko tarianao amin'ny zavatra rehetra. Omeo fahendrena sy hery izay andavanay ny ratsy rehetra. Ary dia taio izay mba tena ho tonga fonenana masina mahatamananao fanahy masina. Izany ny vavaka irininay angatanay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Oh
rehetra irery ihany voninahitra. Amen. Anio alahady fa 4 Mei 2024. Alahady ny Trinité, alahady itondranambavaka ny fiombona amin'ny fiangonana protestante eto Madagasikara na ny FFPM. Alahady koa atserovana ny reny rehetra eran-tany ary ho an'ny fitandremana FJK misotro fitiavana manokana. Dia alahady itondranambavaka ny asan'ny centre médical izany. Ibanjinantsika mandrakariva ny loahevitra mampahery ny fanahy masina. Ny liturgia amin'ny endriny voalohany no anatanterantsika izao fanompo-pivavahana izao. Ho aminao aneriavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny fanahy fito izay eo anoloan'ny seza fiandrianany. Amen. Ho fisaorana sy fiderana an'Andriamanitra dia andeha raha antsika mamaky eo am-pitsanganana ny salamo. Amin'ny anaran'ny Tompo, misaoran'i Jehova ry fanahiko, ary izay rehetra atao anatiko misaorana anaran'ny masina. Misaoran'i Jehova ry fanahiko, ary iza misy adonoinao ny fitahin'ny rehetra, izay mamela ny elokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra, izay manavitra ny hainao tsy hidina ny andavaka, izay manarona famondram-po sy fitrantrananao. Amen. Mivavaka isika ry havana. Misaotranao izay ry Andriamanitra rainay io, fa nitao aminao ka afaka manatona anao am-pifaliana, hiaino sy handre ny teny fiainana tolotra ao anay. Mangataka ny asan'ny fanahinao amin'ny isam-batan'olona izahay, mandritra izao fanompo-pivavahana izao. Ho tsapanay enie, fatahanao zavatra vaovao aminay ianao, ka azo hery sy tombo finoana, ary azoto hiasa izahay noho ny fanatrehanao. Kotario izahay amin'ny zavatra rehetra ataonay, fanomezam-boninahitra ny anaranao masina, ray sy zanaka ary fanahy masina. Fa isaoranay anao koa Tompo, nanorenanao ny fiombona amin'ny fiangonana protestante eto Madagasikara, fiombona ny fiangonana ampandroso ny fitoriana ny filazantsara eto amin'ny firenenay, ary ahafahanao manitatra ny ambaindain'ny fanjakanao eto Madagasikara. Amin'ity alahady ity koa Tompo no atsirovanay ny reny rehetra
koa aterinay ny fisaorana anao nanome ireo reny mitaiza mikolokolo manasoa ny taranany eny avy amin'ny reny hendry tokoa no anangananao firenena vanina fitiavana feno avy aminao tompo no ataterahana izy ireo zany adidy sy andraikitra lehibe sarobidy ary masina izany koa isaorana ny anaranao mbola iderana ny anaranao ihany koa ny asa tsara natsanganao eto amin'ity fitandremany sotro fitiavana ity dia ny asa ny centre médical izany mba hanatanterahanao fanasitranana ho an'ny olonao anao ny saotra sy dera ary fankasitrahana amin'ny asanao rehetra ry ray sy zanaka ary fanahy masina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no ivavahana toy izany amen. Petraka ny fiaina heno empanajana ary apetrairetana fatratra ry havana ny sitrapon'Andriamanitra izay ho ambarany amintsika fiangonana efa nantsoina ho amin'ny fahafahana ianareo rahalahy aoka tsy hoentinareo anaraka ny nofo izany fahafahana izany fa mifampanimpoa amin'ny fitiavana fa tanteraka amin'ny teny ray ihany ny lalàna dia izao tiavany namanao tahaka ny tenanao mandeha anaraka ny fanahy dia tsy hahatanteraka ny filany nofo ianareo raha velo ny fanahy isika dia andeha araka ny fanahy amen. Riavana malala ho amin'ny tompo tsy nahatanteraka izany sitrapon'Andriamanitra izany isika koa aoka isika anatona ny tompo hiaiky ny fahotantsika eo anatrehiny ka anaraka ao am-potsika izao tony mbavaka fifonana izao hivavaka isika ry Andriamanitra tsy toa mpamorona sy mpanavitra anay io masina ianao ka mankahala ny ratsy rehetra ndreto izay mpanota mahantra manetry tena sy miaiky ny fahadosoanay sy ny elokay eto anatrehanao izay dia nanota taminao tamin'ny eritreritra sy ny teny ary ny asa sady nitorotoronina sy teraka tamin'ny heloka sy ny fahotana koa noho izany dia tokony ho very sy hoelohana mandrakizay izahay nefa noho ny fahasoavanao sy ny famondramponao lehibe sy mahagaga dia mifona sy mangataka aminao
amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izahay ry Andriamanitra mamindra fo aminay mpanota manitra ka mamiela ny elokay. Ry Andriamanitra tompo rainay io any an-danitra mamindra fo aminay. Ry Jesosy Kristy tompo mpamonjy zao tontolo zao mamindra fo aminay. Ry fanahy masina tompo mpampionona mamindra fo aminay. Amen. Ho antsika izay naiko tokoa ny fahatantsika teo anatrehan'ny tompo ary nibebaka tokoa mitsangana handray ny teny soa mahafaly atolotry ny tompo atsika ho famelana ny helotsika. Fa hoy ny tompo, fitiavana mandrakizay ny tiavako anao, izany no ampaharetako ny famindram-poko aminao. Kristy izay tsy nahalala ota dia efa nataon'Andriamanitra ota dia hamonjy antsika mba ho tonga famarinan'Andriamanitra ho amin'ny kosa isika. Ko ambara amin'ny anaran'ny tompo ary fa voavela ny elokareo noho ny anaran'ny masina. Halleluia, mideran'ny tompo. Sabat
rehetra zay voavela eloka ry havana ndeha andiambaratsika mpahabe maso ny finoantsika araky ny fanekam-pinoana laharana fahaefatra manambara ny finoantsika an' Jesosy Kristy isika dia araka ny tenin'ny Jaona mpanao batisa hoe sy araka ny teny nataony Andrea hoe sy araka ny teny nataony Natanaela hoe sy araka ny teny nataony Samaritana hoe sy araka ny teny nataony Petera hoe ary araka ny teny nataony Tomasy hoe tompoko sy Andriamanitro. Amen. miarabantsika fiangonana amin'izao andro hitrotroanam-bavaka miasa sy ny mpiara-miasa eto amin'ny centre médical izao sy hiarabana ihany koa ny renrehetra tratry ny fetiny reny. Misaotra an'Andriamanitra no ny tahin'ny asa rehetra izay natao tao amin'ny centre médical sy ny mpiara-miasa
2024 dia tafatsangana ny toby fitsaboana nify ka lasa centre médical isotro fitiavana ny anarana ny salorany. Maro ny andraikitra sy asa izay sahaniny, ohatra amin'izany ny fitsaboana ny marary rehetra izay tonga eto amin'ny centre médical isotro fitiavana, ny fitsaboana nify, ny fanomezana torohevitra ara-pahasalamana samihafa, ny fanaovana fizaham-pahasalamana faobe toy ny maso, ny tosidra, ny diabeta sy ny sisa, ary ny fanaovana famelabelaran-kevitra miopana amin'ny lohahevitra manokana indroa isan-taona. Mba ahatotosana sy ahefana be amin'ny asan'Andriamanitra dia tsy mandeha irery ny centre médical isotro fitiavana fa manampy betsaka azy ny fisian'ny mpanohana sy sakaiza na izany ara-kevitra na ara-materialy. Koa mangataka azy ireo mba hitsangana mpanajana eny toerana tompoko ny mpanohana sy ny sakaiza ny centre médical. Misaotra an'Andriamanitra amin'ny nanomezany ireo mpanohana sy centre sy sakaiza izay fototra hijoroana sy andry akinana ka mbola mampijoro ny centre médical hatramin'izao. Manatitra ny fisaorana sy fakasitrahana no ny fitiavana sehonareo amin'ny fanohanana ny asan'ny centre médical izahay. Izy tompony ombanareo mandrakariva. Misaotra tompoko. Ampatsiahivina nefa isika izay efa mahalala ary ampifantarina ireo izay tsy mbola mahafantatra fa toy ny asa mandrara rehetra dia mandihy fotoan-tsarotra ihany koa ny centre médical noho ny takaitra navela ny valanaretina Covid-19. Ka ho fampandrosoana hatrany ny centre médical izay asa tsara nomen'ny tompo antsika eto amin'ny fitandremana isotro fitiavana dia mangataka tolo-tanana avy aminareo fiangonana isam-batan'olona anatevina ny mpanohana sy sakaizan'ny centre médical. Ry fiangonana isotro fitiavana mitodika aminareo rehetra tsy akanavaka ny komity mpitatana sy ny mpiara-miasa ao amin'ny centre médical satria isika rehetra izao no mpiara-mombonantoka ho fampandrosoana ny centre médical. Izany no anetananantsika mpianakavy ny finoana mba hatateraka ny tenin'ny tompo Jesosy hoe narary aho dia notsaboanareo ary tsarovy ry havana fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny Kristy Jesosy. Ho an'Andriamanitra ireo ny voninahitra. Amen. Isaorantsika ireo tompon'andraikitra ny fandimby nampahafantatra ny asa fiangonana teo anivon'ny fiangonana reny na teo anivon'ny centre médical. Ry havana, tonga eo amin'ny fotoana hiarabana ny renim-pianakaviana isika. Mananjanja tokoa izany reny izany ka dia rary ny raha arabaina manokana amin'ity andro anio ity. Vady reny teraka na reny taiza, mavesa-danja tokoa ianareo renim-pianakaviana ho an'ny ankohonana sy eo anatrehan'Andriamanitra ka dia nomeny toerana sy toetra tsara sy mampiavaka anareo. Hoy ireo andala tononkalo ireto hoe hafa ihany, tokana amantany fa manam-pitiavana voajanahary, na afenina azy zany dia miharihary. Koa dia miaraba anareo izahay amin'ity andro fahatsiarovana anareo manokana ity. Ilay fiaraban'ny anjely any Maria no andeha entinay miaraba anareo. Araba ilay no asoavana ny tompo momba anao. Ary hoy ny afatra avy ao amin'ny epistily ho an'ny Filipianina hoe mifaly mandrakariva amin'ny tompo. Filipianina 2:4-4. Hotafian'ny tompo tanjaka sy fahasalamana anie nareo entina miatrika izao fiainana izao araka ny sitrapony. Ankahery manokana anareo ny fanahy masina ka anome anareo fifaliana mandrakariva ao amin'ny tompo.
manaraka izany dia misy mari-pahatsiarovana izay atolotra ho anareo reny koa satria efa inapelatana ny reny ny fanomezana dia miangavy ny mpitandrina hitondra ny afatra mifandraiky amin'izany. Ho antsika efa nanokatra dia efa hitantsika raha teo. Ho antsika mbola tsy nanokatra n'ilay fanomezana, ny voarakitra ao amin'ny fanomezana dia ilay soratra masina efa natolotry ny voamiera teo ihany ao amin'ny Filipiana toko 4:4 amin'ny anaran'ny tompo manao hoe mifalia mandrakariva amin'ny tompo. Filipiana toko 4:4 ndia hitsangana avokoa isika renina azo ny fanomezana amerina izany teny izany mafy tsara sady mitsikitsiky fa tsy malahelohelo. Eny ary isa 2 3 misy loko anankiroa izy tia, ny ray maitso dia ny ray mavokely. Maitso fanantenana, mavokely dia volomparasy hafahafa iny ny anankiray ozinareo hoe mauve. Ilazana hoe tsara ny fiainana ary mahafeno fanantenana. Ny mavokely ilazana fahatsaran'ny fiainana, ny maitso itenenana fanantenana. Tsara ny fiainana ary mahafeno fanantenana. Mifalia mandrakariva dia mba raisitsika le efatrefatre tsy mataho-dalana na inona hitranga tsy matahotra sika. Ny zavatra misy manodidina ny fiainantsika dia tsy miteraka fihetsem-po alahelo na tahotra na afa-ko, fa ny fisian'ny tompo amin'ny fiainantsika indrindra no miteraka fifaliana mandrakariva. Dia ho reny feno fifaliana amin'ny fotoana rehetra, amin'ny trangan-javatra rehetra isika reny. Hivavaka isika. Tompo izay isaoranay sy ankasitrahana ianao dia ny hahafahanay mitodika aminao. Ilay loharanom-pifaliana amin'izao fotoana manokana hieverana ny reny rehetra izao. Misaotra fa efa nialoha ianao amin'ny teninao manao hoe manaja ny irainao sy ny reninao mba ho maro andro ianao, ary nanaraka izany ny fiarahamonina nanokana itony fotoana itony. Ny angatahana aminao Andriamanitra araka ny teny izay nozaraina ao anatin'ny fanomezana dia ho fenonao fifaliana ny reny rehetra ato amin'izao fitandremana misy anay izao. Ao ny zavatra maro samihafa mifamaofao eo amin'ny andavanandrom-piainana, ara-ankonana, ara-kasy, fa ianao izay fehizoro tsara indrindra no aoka ho fototry ny fiainana, ho fototry ny fifalian'ireto mpanompo vavinao ireto. Dia matoky izay tompo fa hanome azy ireo fahasalamana ianao, hampahatanjaka ny finoana indrindraindrindra, ary hampahery azy eo amin'ny adidy samihafa izay andreketany. Fahatsaroana eto ireo tsy miara-monina amin'ny reny no ny fitondrana ao Andriamanitra ka ny antsoinao azy ireny ho any amin'ny tsara lavitra, mampahereza ary mameno izay mety ho fahabangana eo amin'ny fiainan'ireo zandrinao, zanakao Andriamanitra. Dia mivavaka koa izahay ho an'ireo raim-pianakaviana tokantena no ny antony samihafa ianao no mahalala ny amin'izany. Ampaherezo ahajoro izy ireny ary ahavita tsara koa ny andraikiny eo amin'ny ankonana nametrahanao azy, eo amin'ny asa aman-draharaany andavanandro. Tompo, ny fikasana tsara tonono reto renim-pianakaviana ireto ao ampony amin'izao ora sy fotoana izao dia enoy ka mba valio.
ary ny faniriana izay manery ny ray mpianakaviana na ny zanaka manotrina ny reny tongeto tonoho ny ampomangina tompo teny koka ambavalio. Tompo fifalianao anay ny mahafantatra fahamaly anay araka ny sitraponao ianao mba ho vonina hitrao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Farany ry havana nefa tsy kely fa tena manan-danja dia mitodika aminareo reny ombonany eto amin'ny fiangonana izahay ary miangavanareo mba androso ety anoloana. Ny mpitandrina Andrianomanana Miarisoa, Ramatoa Ramaholo Miaso Landy, Ramatoa Akotondraibe Martine, Ramatoa Ratolo-Janahary Rasoa Zanatoandro Edvige, Ramatoa Ramily Arnivo Liliane, ny mpitandrina Mizatra Ra Ranayvison Aina, Ramatoa Rasolohery Be Denise moa dia tsy eto an-toerana. Mangataka ny birao amin'ny fiangonana, ny filohan'ny sampanasa, fikambanana ary vaomera androso ety aloha hisolo tena ny fiangonana hiaraba azy ireo. Miangavy antsika fiangonana mba hitsangana. Raha ny ray aman-dreny niteraka na ny taiza no atao hoe solotenan'Andriamanitra eny anivon'ny ankonana dia ianareo kosa no solotenan'Andriamanitra eto anivon'ny fiangonana. Azo lazaina aza hoe reny niteraka ara-panahy ary nitaiza sy mikolokolo anay ara-panahy. Ianareo tokoa ilay reny manao izay faraheriny mba tsy hahavery fa tafita ireo zanany. Miasa fatratra sy mitsabo mba hahasalama ny fanahy sy ny sainay. Indrindra mikatsaka ny anananay fiainana be dehibe dia ny fiainana mandrakizay. Hoy ny ohabolana toko faraka amin'ny 30 hoe iza no mahita vehivavy tsara fa ny tombany dia mihoatra lavitra noho ny voangy. Tsara tokoa ianareo ary tsara lavitra noho ny zava-tsarobidy rehetra, koa dia mendrika ny ara-paina manokana ary irariana soa. Ary averinay aminareo ihany ilay afatra avy amin'ny soratra masina teo hoe mifalia mandrakariva amin'ny tompo. Izy ilay Andriamanitra efa nifidy sy nanendry anareo no hitoetra aminareo, hanome hery anareo ka mbola mpamokatra be anareo. Izy ihany koa no hanome anareo fifaliana hitahiry sy hampitombo izany eo am-panaovana ny asany. Ho fanampin'izay dia fifaliana ho an'ny fiangonana manontolo ny manolotra maro-pahatsiarovana ho anareo ary arahana vavaka izany. Vavaka sika ry havana,
Jesosy tompo tianay eo mideranao izay noho ny amin'reto mpanomponao ireto. Tononay manokana eo anatrehanao a pastera Miarisoa, pastera Iaina. Eo ihany koa taty Martina, taty Edvige ary taty Nivo. Tsy adina ihany koa no mitondram-bavaka any taty Soloherbeby izay any ampitan-dranomasina. Reo lay reny izay mpikolokolo sy mpitaridalana ary manoro anay izotra amin'izany hoe lalana maro mahitsy izany. Izay ny mahareny mpitandrina azy ireo. Na dia sarotra sy mideza ary tompony lalana izay mbola diaviny, ny andraikitra izay antsoroany, amavehivavy, amareny, amavady, amareny, eto anivon'izao fitandremana izao. Dia midongy aminao izay, midongy an'ilay fanahinao masina mba hampahery azy, ka atoky anao izy amin'ny andraikitra izay antsoroany sy ny iraka masina izay nampanaovinao azy. Dia irinay ry Tompo, mba ho reny mpampiavana izy ireo, mba ho reny mpampiombona ary mba ho reny mpandravina izay rehetra mety mikototona eto amin'ity fiangonana ity. Dia misaotra ry Tompony amin'ny fombanao azy an-trany ary amin'ny anaranao Jesosy Kristy no hanonanay ny vavakay. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana. Arabra na soavina ny Tompo aminao. Izany no iombonanay reny izay navanareo manokana tamin'ity tonandro ity ary tononona amin'ny fiangonana manontolo izay no asoavin'Andriamanitra manana reny miavaka tahaka izao. Engane ianareo valian'Andriamanitra fity amin'izay natsiarovanareo anay tamin'izao fotoana izao ary inonay fa tsy ity fotoana ity ihany no atsiarovanareo anyreto reny reto fa any atokantrano dia manony ianareo na dia indray mandeha isam-bolana azy raha tononona amin'ny volana anankiray taty Lany dia volana anankiray taty Martina dia volana anankiray taty Nivo dia volana anankiray taty Edvige dia volana anankiray taty Iaina dia volana anankiray atao hoe taty Miarisoa ary ny anankiray zany dia taty Beby. Zava-dehibe zany driavana mba aretana amin'izay efa nanolora-tena, aretana amin'izay efa niainana tany aloha amin'ny mahavadina mpitandrina nisotro ronono na efa lasa nodomandry, amin'ny mahavadina mpitandrina mpiasa iombonana, amin'ny mahampitandrina mizatra raha. Zava-dehibe ny vavaka ataonareo fa notovonanareo fanomezana izany ho marika sy fahatsiarovana maharitra ny fitiavanareo fiangonana izay raisinay toy ny fitiavan'Andriamanitra indrindra koa. Voaray ny fanomezana misaotra indrindra. Ny Tompo hamaly vavaka ny fiangonana tamin'ny vavaka izay nitonona teo ary hanome mihoatra noho izay nangatantsika. Dia mirary soriavana ho tratry ny 12 jona indray ianareo ray mpianakaviana rehetra. Ny tsenjery ho an'ny reny ao anatin'ny fotoanany 10 minitra no atolotry ny sekoly alahady ho antsika.
mbola iarivavakantsika tompoko n'Andriamanitra ray zanaka ka fanahy masino dia mbola fifaliana ho an'ny fiangonanao amin'ny alalan'ny sampana sekoly alahadiny ray mbola manantitra trandry ny fisaorana sy ny fiderananao noho izao alahady manokana izao natolotrao ho an'ny reny rehetra ka mbola ahafahanay mitrotram-bavaka ho azy ireo dia atao vovonina hitrao anery tompo izay fanomezana sy fifaliana atolotry ny sampana sekoly alahady ho an'ny reny rehetra eto anivon'ity fitandremana ity ary manerina izao tontolo izao amin'ny anaranao Jesosy no vanaiza mivavaka izany amen. Arak'izany ry havana dia mbola fifaliana ho anay eo amin'ny sampana sekoly alahady ny miaraba anareo reny rehetra na hatratra izao fetiny reny 4 amby 2 izao. Ny teny entinay mirarisoa anareo dia hitantsika amin'ny Korintianina 2:7 andininy 4:7 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Ho aminareo reny rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Dia ho tanteraka aminareo tokoa ny reny rehetra izany tenin'Andriamanitra izany ka ho reny fiain'ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo ianareo ary ho reny anjakany ny fitiavan'Andriamanitra ary ho reny fiain'ny fanahy masina ary dia ianareo ny hitondra izany fahasoavana rehetrarehetra izany eo anivony ankohonanareo. Toy ny mahazatra antsika dia misy ny fanomezana kely fanampiny izay efa nozaraina taminareo teo dia fahasoavana nampy fahasoavana tokoa izany reneny ka dia raisa amin'ny fifaliana misy ny tsy anjery izay atolotra reto zanakareo reto ary ny afatra ho anareo dia ho ataony reto zanantsika reto ankira ao aorianany tsy anjery. Eny ara izay no ela mandroso anao Madame Sosety. Fa ny andro tiako loatra ny ala toy izao ahafahako misaotra Jesosy nanome anao. John voalohany Zany voalohany Indro atolotra iankira ny afatra ho anao roneny. Mifaly mandrakariva mafy raiso micro ao. Mifaly mandrakariva ao amin'ny Tompo. Bye.
dia ho an'andriamanitra rery ny voninahitra ho amintsika rehetra ny fahasoavany amen. Iaraka ivavaka isika, ry Andriamanitra rainay be fitiavana, misaotra sy mankasitraka anao indray izahay, fa noho ny fitiavana sy famindram-pona arotsakao taminay, dia manana anjara mamaky sy hainy teninao izahay. Ka mangataka ny hery ny fanahy masinao ary izahay, mba hitondra hery sy fanavaozana vaovao aty anatin'indray ny teninao. Ka ny mpanomponao izay fantsina ampitanao ny afatrao ihany koa, dia ho vonto ny fanahinao. Ka izay rehetra tafavoreto Jesosy, dia samy mahazo aina vaovao indray amin'ny alalan'ny teninao, satria aina ho an'izay mahazo azy tokoa ny teninao. Koa mitenena Jehovah ho fa mihaino ny mpanomponao. Amen. Iaraka mamaky sy haino ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha, boky Genesis, Genesis toko 1:12, andiny voalohany ka hatramin'ny 7. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo, ary ny tany rehetra dia iray fanolonana sy iray fiteny. Ary raha nifindrafindra ny antsinanana ny olona dia nahita tany lemaka tany amin'ny tany Sinary izy ka nonina teo. Ary niresadresaka hoe izy andeha isika hanao biriky ka handoatra azy tsara. Ary ny biriky nataony solombato ary ny asfalta nataony solondrihitra. Ary hoy izy, andeha isika hanao tanàna sy tilikambo antsika, ka ny tampony hatakatra ny lanitra dia hanao izay azontsika laza fandrao hoe eny ambonin'ny tany rehetra isika. Dia nidina Jehovah izany tanàna sy ny tilikambo izay nataony zanak'olombelona. Ary hoy Jehovah, indro iray foko ny olona sady iray fanonana izy rehetra. Ary ity vao fiandohan'ny ataony, koa izao dia tsisy azo sakanana na inona izay nitsainitsainy atao. Aoka isika hidina ka eny no hanorokorontsika ny fiteniny mba sy hifankalalanteny izy. Dia ataony mampelezan'i Jehovah azy hiala ho eny ambonin'ny tany rehetra, dia nitsara tsy nanao ny tanàna intsony izy. Koa izany nanaovan'ny anarana hoe Babela, fa tao Jehovah nanorokorony fitenin'ny tany rehetra, ary taony mampelezan'i Jehovah ny olony ho eny ambonin'ny tany rehetra. Ho toizantsika ny famakiana soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao filazantsara araka ny Jaona. Jaona toko 4:10, andiny 5:10 ka hatramin'ny 1:20. Ary ho faranantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny epistily 2 ho an'ny Koritianina. Koritianina 2 toko 7:10, andiny 1:20 ka hatramin'ny 4:20. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Raha tia ahy ianareo dia hitandrina ny didiko, ary izao angataka amin'iray, ary izy hanome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay, dia ny fanahy ny fahamarinana izay tsy azon'izao tontolo izao ho raisina, satria tsy hitany na fatany, fa ianareo no mifantatra azy, satria mitoetra eo aminareo izy ary ao anatinareo. Tsy hamelanareo kamboty aho, akaty aminareo aho,
vetivety foana dia tsy ahitay intsony izao tontolo izao fa ianareo no ahitay satria velonao dia ho velona koa ianareo. Amin'izany andro izany dia ho fantatrareo fa izao ao amin'iraiko ary ianareo ato amiko ary izao ao aminareo. Izay manana ny didiko ka mitandrina izany dia izy no tia ahy ary izay tia ahy no tia ny iraiko ary izao tia azy ka iseho aminy. Farany rahalahy mifalia aoka ho tanteraka ianareo, mandraisa ny fampiononana, miraisa saina, mihavana ary Andriamanitry ny fitiavana sy ny fiadanana ao aminareo, mifanaova veloma amin'ny fandroana masina. Ny olona masina rehetra manao velomanareo. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen. Manonna indray ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Tompontsika ary avy amin'ny fanahy masina ho amintsika fiangonana riavana. Miarahaba ny renidrehetra anterina ny firarian-tsoa sy ny fampahirezanantsika hifaly mandrakariva. Manonna ny fahasoavan'ny Tompo ho an'ireo mpisehatra univon'ny centre médical ary dia miaraba koa antsika FJKM izay mpikambana ao anatin'ny FFPM no ity andro manokana ahatsiarovana mibavaka ny fiombonantsika fiangonana protestanta eto Madagasikara ity. Antony efatra araky ny naloran'ny mpitarika azy no anomezantsika voninahitra an'Andriamanitra amin'izao alahady farany amin'ny volana May izao. Izay ombonantsika amin'ny fiangonana manerana izao tontolo izao dia ny fankalazana an'Andriamanitra telo izay iray, antsoina hoe alahady ny Trinité, ny alahady aorinan'ny Pentekosta. Ny antony faharoa dia hitondrana mambavaka ka hatsiarovana ny fiombonan'ny fiangonana protestanta eto Madagasikara. Ny antony fahatelo ho an'ny fitandremana misy atsika dia hitondrana mambavaka ampahirezana antsika fiangonana izay manana ny sehatrasa sosialy amin'ny lafiny fitsaboana amin'ny centre médical. Ary ny lafiny faefatra iarahantsika amin'ny fiarahamonina nefa koa efa iainantsika kristiana ny amin'ny fetiny reny.
ireo antondreo ariavana no iompanany afatra Andriamanitra amin'ity anio ity. Oraitsika ao amin'ny Genesisy 1:12 ny afatra manokana mitodika amin'ireny. Ary andraisantsika ny afatra ho an'ny fiangonana mikasika ny asantsika eo anivon'ny centre médical ny jaona 4:12 mamarana azy any amin'ny Korintianina faharoa kosa ny amin'ny fiangonana sy ny firaisan'ny fiangonana. Ny Genesis 1:12 dia anivozantsika lohahevitra manao hoe reny miorina ao amin'ny Kristy. Reny miorina ao amin'ny Kristy. Rehefa ny amaro ny taranaki Noa, ny abetsaka ny olona ambonin'ny tany, dia voalaza ny soratra masina eo amin'ny 1:12 iray fiteny izy rehetra, ary ny findrafindramonina dia ny antsinanana. Rehefa nahita tany lemaka izy sy nara dia niresadresaka, nandray fanapahan-kevitra, andao andrafitra biriky ary andeha anorina tanàna sy tilikambo manaka-danitra. Rehefa tsinjon'Andriamanitra zany dia nidina izy hamangy ary nandrava ilay fiomborana, ny resadresahana, nanapahana hevitra toa hifaninana amin'Andriamanitra. Fanorenana ny kendry, ny mahatsara ny olombelona, fanorenana ny kendry, ny anarany olombelona, fanorenana nanilika an'Andriamanitra. Izany no tantaraina eto amin'ity Genesis 1:12 ity, izay anatsoahantsika lesona fa hay ny fanorenana izay aniliana an'Andriamanitra, hay ny fanorenana izay tiana ametrahana ny anaran'olombelona ho fehizoro, dia tsinotsinona ary ravain'Andriamanitra mora foana. Iantsona antsika reny hoe ny fanorenana ny fiainanao tsy horava dia ao amin'ny Kristy ihany. Ahorenao amin'ny Kristy, ikendreo ny voninahitry Kristy, iarao amin'ny Kristy ny fanorenana ny fiainanao. Mba tsy ianao tahaka ny mpanorona ny tilikambo ny Babela isika, horavain'Andriamanitra mora foana. Horavain'Andriamanitra ilay fiombonana tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Zany ry havana no afatra ho antsika. Andriamanitra raha nanorina antsika ho tempoly ny fanahy masina, ary raha nanorina koa ny fiangonana dia niainga tsy tamin'ny biriky natao rihatra mafy tsara, fa niainga tamin'i Jesosy Kristy ilay fehizoro tsara indrindra. Dia narafitra eo amboniny ho ny bokin'ny Korintianina voalohany ny rafitry ny mpitory ny filazantsara rehetra, ka ireo resy lahatry ny filazantsara dia tonga toy ny biriky, ny tambatra sy mafy mandrafitra izany fiangonan'Andriamanitra zany. Ny kendrena tsy nitovy amin'Andriamanitra fa niara-monina amin'Andriamanitra ao amin'ny fanjakany mandrakizay. Lanitra mariky ny voninahitr'Andriamanitra fa hitondrany antsika koa ao amin'ny fanjakany mandrakizay. Raha ny fahatsiarovana nyreny teny amin'ny fiarahamonina ry havana dia taty oriana ela ny soratra masina. Ho an'ny miteny frantsay dia taloha kely ny taona 720 izany, izay nitodian'ny fikambanan-dehilahy amin'ireny maro anaka teraka 7 na mihoatra. Ho an'ny teny anglisy kosa dia teo amin'ny mpiandohan'ny 720 izany, 700
sy arivo manodidina eo izay andro nampaherezana ireo reny namoy vady no ny ady na namoy zanaka no ny ady tsy maintsy nataony. Zany hoe talohan'ny fetiny reny dia efa nambarany hoe manajandrainao sy ny reninao. Lasa alohan'izay ahatsiarovana ny reny teny amin'ny fiarahamonina ny soratra masina. Ary mbola taloha be an'izany ny tantara ny ao amin'ny Genesis 1:20 andraisantsika lesona na dia zavatra miiba teo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona azy dia andraisantsika lesona miabo aoka re tsy hanorina zavatra hifaninanana amin'Andriamanitra hikatsaka fahombiazana hankalazana ny anaranao ianao reny fa mba hikatsaka izay hanorenana tsara ny fiainanao ao amin'ny Kristy ilay fehizoro tsara indrindra. Ny Genesis 1:20 dia zava-nitranga mahamenatra sy mamoetra teo amin'ny fifandraisan'ny zanak'olombelona amin'Andriamanitra fanorenana tsy nankasitrahan'Andriamanitra satria mikendry ny voninahitra olombelona, mikendry tanàna mitondra ny anarany ety ambonin'ny tany. Fa ny fanorenan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy dia mikendry anao ho tempolo ny fanahy masina ary mikendry izay hanananao voninahitra miaraka amin'ny Jesosy Kristy eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra ray. Dia ny ety an-tany aorenao amin'ny Kristy ny fiainanao fa ho tonga amin'ny fanjakan'Andriamanitra mandrakizay hiara-manam-boninahitra amin'Andriamanitra ianao fa tsy ho mpifaninana hitady ny voninahitr'Andriamanitra handrombaka izany ho anao samirery mba ho hainao reny ho hainao vehivavy amin'ny tian'io ity ny hanorina indray ny fiainanao ao amin'ny Kristy ho haitsika ankorany reny mbola eo anatrehantsika ny manorina ny fiainantsika ao amin'ny Kristy ka samy hiara-manam-boninahitra amin'ny Kristy ao amin'ny mandrakizay isika fanorenana amin'ny fehizoro tsara indrindra de Kristy. Fandray isika hifampahery amin'ny asa sosialy ny fiangonana izay mitodika indrindra amin'ireo tratry ny tsy fahasalamana dia ny centre médical. Ao amin'ny jaona toko 4:20 ny andiny ny 5:20 tapany 2 dia misy teny mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo: satria velonao dia ho velona koa ianareo. Satria velonao dia ho velona koa ianareo. Izany teny izany dia nataon'ny Tompo tamin'ny mpianatra rehefa hiala teto amin'izao tontolo izao izy ka nampanantenan'ilay tsara lavitra. Ambarany hoe tsy hamela anareo kamboty aho ankaty aminareo aho. Io tsy hoe tsy hamela anareo kamboty reny na kamboty ray, tsia fa lay fahakambotiana to tsy ahitana ny Jesosy lay hery sy tanjaka, lay fahefana ny azona an'izao tontolo izao. Lay Jesosy everin'ny mpianatra raha andehanao zany dia andeha ho aiza, tsia tsy hamela anareo kamboty aho satria velonao dia ho velona koa ianareo. Nampatsahivy ny tompon'andraikitra teo ry havana fa ny centre médical dia natsangana mba hiahina ny fahasalaman'ny manodidina ny fiangonana ary ao anatin'izany isika vahoakan'Andriamanitra amin'ny fijoroana vavolombelona azo tsapahitana ny fiangonana. Fa tsy nivelabelariny teo ny tantara raha manaraka isika tany amin'ny 30 taona lasa mety mbola tanora ianao tamin'izany mety efa ray aman-dreny dia ny ainatsika izany asan'ny centre médical zany mety tsinjotsika hoe ny akanidiny zany. Ary nambaran'ny tompon'andraikitra teo fa tahaka ny asa mandrara rehetra, ny fandrarana rehetra, ny fampandehanan-drara rehetra dia mbola miatrika ny farasisan'ny Covid-19 ao amin'ny centre médical isika. Izany lay tantara dia misedra ny sarotra mety hoe kifa tafasaraka amin'ny fahombiazana,
mety hoe ketraka ianao fa tojo fahasahiranana, mety hoe vizana fa miady rery. Tsy mba nanontany tena antsika ve isika raha nanisandreo nijoro ny laza hoe sakaizany centre médical dia nafinaritra anao ve ilay mipetraka? Za anisan'izany, za mipetraka. Tsy mba nitsangana hoe sakaizany centre médical. Ahoana hoy Jesoa? Tsaboy izy fa na ohatrinona laninao dia onerako rehefa miverinao. Aza lidika amin'ny Covid izay mety ho faharesena na tsy fahatanterahany asa ao amin'ny centre médical fa mitodi amin'ny tenantsika fiangonana. Aza nantenana olona hafa ankoatranao, ny fandraisana andraikitra eo amin'ny asan'ny fiangonana riavana. Izasianao no sakaizany marary, izasianao no mpampandroso sy mandray atanana ny olan'ny fiangonana. Tsy andrasanao mpitondra fanjakana na ministra ny fahasalamana zany, tsy andrasanao ny avatsika avy any dilam-bato zany, fa vitatsika io. Tsy mba manetsika ny ampotsika ve? Satria velonao dia ho velonako ianareo. Tao anatin'ny herinandro iny riavana ny tantara ao amin'ny Ezekela fanoharana ny fananganan'Andriamanitra ireo taolamaina nahajoro marobe velona indray. Le tantara fatatsika dia ny hoe nentin'Andriamanitra tamin'ny lohasaha feno taolamaina Ezekela mpaminany, ary nanontaniany hoe mino ve ianao fa ho velon'ireo taolan'ireo? Dia hoy Ezekela hoe ianao Jehova no mahalala. Fa rehefa nanaraka tsara ny toromarika ny tompo Ezekela dia ny teny arak'izay nampitenen'ny tompo izy rehefa nomena ny fanahy masina, nandray ny andraikiny izy dia eo fa nihetsiketsika ny taolana, ny fanatona tamin'ny namany avy, dia naniry nofo dia ndrakofan'Andriamanitra hoditra ny fofony fofonaina velona, ary ambarany soratra masina hoe marobe no nahajoro. Tokony aka ny hevitra avy ao amin'izany Ezekely zany sika riavana raha miatrika ny asantsika eo anivon'ny centre médical. Taolamaina, zasianao zany taolamaina zany, tsy nahetsika, tsy nandray an-tanana, fa hifanatona isika ary angataka ny hanomezan'Andriamanitra hery amin'ny alalan'ilay fofonaina ny fanahy masina, azahoana mampandeha mihoatra noho izay heverintsika izany centre médical izany. Resy lahatra amin'izany ianao fa soratra masina izany. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, tsy hamelantsika hokamboty i Jesoa teny fampanantenany. Hoy izy, satria velonao dia ho velonako ianareo. Hitsangana tahaka ny taolamaina nanjary voronofo sy ny tafy hoditra isika no ny herin'ny fanahy masina, ka hanangana ho velona ary hampahatanjaka ny asa sosialy eo anivon'izany centre médical izany. Atsika raisina ny soratra masina hoe satria velonao i Jesoa dia ho velonako ny centre médical. Ny afatra fahatelo dia mitodika amintsika izay mivondrona eo anivon'ny fiangonana protestanta eto Madagasikara, nefa koa manindry mafy ny atao hoe Trinité. Ny Korintiana faharoa izay hitatsika teo, ny toko 7:7 manao hoe amin'ny anaran'ny tompo. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Izy io ara tantara dia tondrona hoe tsodrano apostolika, fa tena mampivoatra koa ny Trinité masina, Andriamanitra ray, Jesosy Kristy zanaka ary ny fanahy masina.
fiangonana iray ao amin'ny Kristy. Korintiana 2:7-10. Ny Trinité dia ampatsivona eto fa nampianarina ary napetraka ho fotom-ponono ny fiangonana tamin'ny taonjato faefatra. Fa nankalazaina kosa zany ho mariky ny fahafenon'Andriamanitra telo izay iray tao amin'ny taonjato 17. Misy elanelana be zany. Ny fotom-ponoana mipetraka taonjato faefatra fa ny fankalazana dia any amin'ny taonjato 17 vao napetraka iainan'ny fiangonana. Fahasoavan'i Jesosy Kristy, ny fitiavan'Andriamanitra iray, ny firaisana amin'ny fanahy masina. Tsy voasoratra ao amin'ny Baiboly ny teny hoe Trinité, fampianarin'ny Baiboly manontolo zany ka manjary fiainantsika, fotom-ponoantsika. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy. Ry havana malala raha miteny hoe fahasoavana dia milaza ilay fanomezana izay tsy tokony homenana ao akory fa noho ny fitiavana fotsiny zao te homenanao. Aza mieritreritra n'le fanomezana homen'ny ankonanao na nomen'ny fiangonana fa indrindra ny fanomezan'Andriamanitra atao amin'i Jesosy dia ny famonjena, ny famelan-keloka, ny fiainana mandrakizay. Isika noho ny mahampanotantsika dia tokony ho very sy ho elohana ary ho faty mandrakizay. Kanefa noho ny fahasoavan'Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy dia nanjary nomeny famelan-keloka, novonjeny ary ampidiriny amin'ny fiainana mandrakizay. Tsapanao ve zany fahasoavan'Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy izany? Izany no hevitry ny hoe ny fahasoavan'i Jesosy Kristy. Aza neka misy olona tonga militra sy mivoaka eto am-piangonana isan'andro na amin'ny fanompoam-pivavahana tahaka izao fa tsy mahatsapa-kory ny hevitry ny hoe fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Izy lay namonjy ianao maimaim-poana, namela ny elokao tsy nisy fepetra ary mampiditra anao ao amin'ny mandrakizay. Izany lay fahasoavan'i Jesosy Kristy. Fa ahoana kosa ny fitiavan'Andriamanitra? Ny fitiavan'Andriamanitra dia niainga tamin'ny famoronana. Ianao hatrany am-boka, izao tontolo izao ny vantananao hatrany am-piandohana. Noharian'Andriamanitra tamin'ny fitiavana izany. Fa tsy nohariny fotsiny ka nohariny dia nariny, tsia. Nohariny ary arahany maso amin'ny antsipiriany, iahiny amin'ny lafiny rehetra. Izany ilay fitiavan'Andriamanitra tokony ho tsapantsika. Eo ny reny fa amboniny izany ary mahery noho izany ny fitiavan'Andriamanitra ry havana. Tena tsy misy manana fitiavana noho ineny. Mangila no nareo ray mpianakaviana fa izany ny marina. Fa nefa mihoatra noho izany dia tsarovy ilay fitiavan'Andriamanitra. Fitiavan'Andriamanitra ny reny. Fitiavan'Andriamanitra antsika tsirairay avy taminariny antsika hatrany ankibon-dreny, taminanomezany antsika n'izao tontolo izao mba hiriravantsika ary mbola fitiavan'Andriamanitra ny anomanany antsika ilay tsara lavitra. Fa ahoanandray ny amin'ny hoe firaisana amin'ny fanahy masina, fiangonana mikambana, miombana no ny asa ny fanahy masina. Noravain'Andriamanitra ny fiteny tao amin'ny Genesis 1:12 fa indro nampiomboniny tamin'ny alalan'ny fanahy masina indray ny mpianatra rehetra, nandatsahany ny fanahy masina tao amin'ny asan'ny apôstôly 2:2. Fiombonana ateraky ny fanahy masina. Ianao mihitsy no miombona amin'Andriamanitra no ny asan'ny fanahy masina, ary rehefa tafaombona amin'Andriamanitra ianao dia manjary manana firaisana amin'ny mpianakavin'ny finoana izay nomen'Andriamanitra ny fanahy masina toanao koa. Mbola azakazaka, mandreraka, mety manahirana ny fampiombonana eo anivon'ny fiangonana. Efa tsara ny fisian'ny FFPM fa mbola ezaka be ny ahitana sary fiangonana tokana. Kanefa Andriamanitra avy any ambony dia mahita an'izany firaisan'ny fiangonana izany
amin'ny tsirairay izay manaiky asan'ny fanay masina ka tonga miombona mifankafantatra mifankaty na aiza ary mario zao raha eto ianao mivavaka mandeha andretrany dia mahatsiaro mihitsy hoe iraisam-pirenena ny fivavahana kristianina io tsy mila hoe fangazon-dalana ivoaka ny firenena fa tena iombonana naiza misy kristianina dia mandeha ho azy ny fiombonana mety mangataka ianao ny ahafahana mivoaka ny firenena fa rehefa tongany ianao dia enao mihitsy ny tsiron'izany hoe samy zanak'Andriamanitra na samy hafa firenena azy fiombonana ry havana ary fiombonana amin'ny fanahy masina no ambaran'izao tsodrano apostolika izao tsy andrairay foana ny tsodrano isika fa iaina ny tsodrano feno ny endrika telo isehon'Andriamanitra amintsika ampanjakao ao aminao sy ao anatin'ny fiangonana izany hoe fiangonana tena miaina ny tsodrano fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina mba ho fiangonana honenan'i Jesosy Kristy mpamonjy ny fiangonana mba ho fiangonana mahatoky sy miaina ny fitiavan'Andriamanitra ny fiangonana ary mba ho fiangonana eniky ny fanahy masina mampiray sy mampiombona ny fiangonana indreo ry havana ny afatra anankitelo izay natolotra antsika tamin'ity maraina ity ho reny miorina ao amin'ny Kristy ane isika ary hiara manamboninahitra amin'ny Kristy ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra rahatr' izay ho fiangonana velona ao amin'ny Kristy isika afaka andray an-tanana ny asan'ny fiangonana eo anivon'ny centre médical ary ho fiangonana miaina ny fahasoavan'i Kristy sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny fanahy masina ho fiangonana tena mitambatra vato ary tsy fasika ka hisaraka ho an'ny tompony voninahitra amen. Iombona amin'ny vavaka isika. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina misaotra anao zahay fa nomena indray ny teninao zay fanelon'ny tongotray sy fanazavana ny lalanay mampahafantatra ny fiangonanao ny sitraponao ny teninao zay mahenika ny vanim-potoana rehetra sy ny zava-misy rehetra atrehanay eo amin'ny fiainanay manontolo dia mankasitraka mbola mampahery ny fiangonana amin'ny alalan'izany teny izany indray ary misaotra ihany koa zay ao ankehitriny fa mbola afaka mitodika aminao indray mametraka ampelatananao ny fiainanay tsirairay avy dia misaotra anao zay fa tamin'ity androany ity no ahafahana mankalaza ny fetin'ny reny dia ampianarin'ny teninao ny mba iorenana ao amin'ny Jesosy Kristy rery dia mivavaka izay ao ankehitriny ho an'ny vehivavy rehetra ny tovovavy ny renim-pianakaviana mivavaka izahay Jesosy mba ho vehivavy tsara eo anatrehanao mandrakariva ary ho vehivavy ho reharehanao Jesosy Kristy amin'ny finoana ao ireo zatovovavy sy zazavavy rehetra mba ho mendrika ny voninahitra ao amin'ny fitondrantena amin'ny fahendrena ihany koa ireo renim-pianakaviana mba ho fitaratra ho an'ny ankohonany ho renim-pianakaviana mahakarakara ny ankohonany mahavita ny adidy sy andraikitra izay sahan'ny ihany koa noho ny hery izay atafina ho azy ireny mivavaka izahay ankehitriny ho an'ny asan'ny fiangonanao indrindra fa ny centre médical izay mamonjy aina olona tokoa dia mametraka ampelatananao zay Andriamanitra fa ny fahavelomanao Jesosy Kristy no fahaveloman'ny fiangonana ihany koa ary fahaveloman'izay rehetra mino sy manaiky ny anaranao dia izany aina sy fahavelomana izany no ifampizaranay ary ifanomezanay tanana ihany koa ny amin'ny fitsaboana sy ny fikarakarana ny marary rehetra dia andray an-tanana ny marary rehetra ihany koa anenao Jesosy hijery azy ireny manokana anasitrana
apetraka isakinay fianao ampelantananao ihany koa Jesosy ny fiombonany ny fiangonanao ianao Jesosy Kristy ilay mampiray ianao Jesosy Kristy ilay mampiombona anay amin'ny alalan'ny fanainao masina dia mba tsy ho teny ho tenenina fotsiny ihany zany fa mba ho hitantaratra amin'ny fiainan'ny fiangonana protestanta rehetra izany fiombonana izany fa hafanomezam-pahasoavana ho an'ny fiangonana ny mahiray anay ao anatin'ny fahasamihafana dia tsy ho voazarazara ny hevitra tsy mitovy fa ao ampiraisinao kosa satria Andriamanitra iray ihany no Andriamanitra ivavahanay dia ianao fanahy masina ampahery ny fiangonana ao amin'izany fiombonana masina izany mandrakariva mandra-piavinao Jesosy Kristy fa ao ankehitriny ihany kosa Jesosy dia matsiaro manokana ny fiainanay tsiraray avy indrindra raha makivaky indray izao herinandro vaovao omenao ho diavinay izao izahay ianao ane anambina anay amin'ny asan'ny tananay sy izay fitadiavam-bola rehetra ho jerenao manokana ny fiainan'ny tsiraray avy ny isa-tokantrano ny isam-batan'olona dia ianao Jesosy Kristy omba ny tsiraray avy hitarika ny tsiraray avy eo ihany koa ny fianarany zanakay sy ny hoavy ny taranakay ho eo ambany fijerinao Andriamanitra mandrakariva ny ireny ankininay sy apetraka fianao ampelantananao Jesosy ny momba ny firenenay indrindra ny amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka dia ianao Andriamanitra no hiasa ao anatin'ny safidy ny tsiraray avy ane mba ho araka ny sitraponao ary ho amin'ny fitoniana ho amin'ny filaminana tanteraka no hatanterahany izany fifidianana izany mino sy mahatoky izay Andriamanitra fa mijery ny fiainanay tsiraray avy ianao ary omba sy tantananay ihany koa dia izay rehetra mahasoa anay ankininay sy apetraka fianao ampelantananao mino sy mahatoky izay efa mihoatra lavitra aza no heverinao izay mahasoa ny tsiraray avy dia irinay izany ho tanteraka aminay ihany koa ho voninay hitry ny anaranao Andriamanitra raha izanaka ary fanahy masina dia atolotra ianao ny dera sy ny laza ary mivoninay hitra mandrakizay fa izahay kosa dia iombona amin'ilay vavaka nampianaran'i Jesosy manao hoe sainao izay any an-danitra ho amasinina ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao natao ane ny sitraponao ity an-tany tahaka ny any an-danitra meo anay no izay anasaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka namelanay izay miloko taminay ary aza mitondra anay amin'ny fankapana fa manafanay amin'ny ratsy anao fanjakana sy ny hery ary ny voninay hitra mandrakizay amen raisoa amin'ny finoana ho tanteraka aminareo ny tsodranotononona amin'ny anaran'ny tompo ho aminareo rehetra sy ny fiangonana manontolo ane ny fahasoavany Jesosy Kristy tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina amen Oh,
ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.